Yo la famille, what's up? Kely sisa de ho syndicat le abonné. Ouais! Yes! Ouh! Sk De sahala ve ty miteny an'izany hoe syndicat zany nefa ny publication anao tsy mbola nahazo un cas de réaction mihitsy ry zay niainan'lah. Antso raha zay lah ty mangina. Aiza de mamela akaiky tahaky ny olo lesy moa fa inona ary ty lahy kosa lesy o. Araka ny hitantsika rehetrarehetra amin'izao dia ny vidéaste rehetrarehetra malagasy amin'izao dia efa nanao vidéo resaka coronavirus daholo fa za rery sisa du coup aleo kosa raha mba anao aleo za mba noho ny hevitra ka fa tsy betsy zany e. De hoe i-buzz mitovy amin'ireny ve? La ville ty mifoka jamala za ve tsy mahazaka mijanona ato an-trano a. La mangina de mozlos. But what if we took our time, slow it down. Atombotombontsika milamindamina aloha ilay izy zany de atombotsika amin'ny voalohany le tsy mahazo aina mihitsy iny. Ohatran'ny hoe plus lah mijanona ao an-trano de ohatran'ny hoe plus mipoitra eo amin'ny vatana daholo le symptôme an'le corona rehetra rehetra ohatran'ny hoe sao de mba voa ary za ty ry lanitra sao de mba ina ary ty mahazo ahy. Nefa mety hoe le crise de mijanona ato an-trano mampatonga an'le aretina de ohatran'ny lasa saina foana ialahy zany. Oay lety e, ohatran'ny marary be nge zany lohako zany e, oay lety e, ohatran'ny mangetaheta be marary be zany ny tendako, oay lety e, ohatran'ny te hikaka be zany aho, ohatran'ny te hivalana be zany, oay lety e, fa misy inona? Tompo ô, dia ho voa koa ve sa? Faharoa indray izao, eo amin'ny fiainana izany rehefa misy zavatra ka ohatr'izao foana dia tsy maintsy misy foana an'le mpanararaotra ireny. Hita ialahy amin'izao fa efa mijaly be, efa mitsako-pirina be aiza ve rangahy dia voasary makirana 150 arivo dia tonga dia gala hozy izy. Sady tsy mitsiky mihitsy izy, ohatrinona ange ny voasary makirana? Gala. Mozlos. Imaginez ange hoe ahoana ny zavatra mety hitranga rehefa ohatra hoe tapitra ity covid, tapitra ity coronavirus ity dia imaginez ange ohatran'ny ahoana ny mahazo an-dry zareo e. Anaovana citron ve ramose a? Ny iray amin'ity zany zao ohatr'iny? Ah efa nataonay mora be ity ka efa 150 fotsiny de efa nahazo fa aiza taitaitra anao, za nge le olona le mitsinjo olona be reny, sady zay ty de ngeza be jereva amizao, perfect! Hay ve, za nge mba saika nanontany fotsiny fa tsy de ilaina intsony le izy de mba hay mazotoa mivarotra e, eh manafosy. Ary zay vao tonga saina fa kay ohatry ny mikorontana be izany voloko za. Bref, le fahatelo. Fahatelo indray zao le olona hoe inona akia ny idirako. Hitanareo le olona le tsy miraharaha n'inon'inona mihitsy. Vie normale foana ny ananao ry zareo zany na misy le virus na tsisy le virus. Ah, araka izany de zao brut zany efa ara-tsika rehetrarehetra rangahy mibekadry reo fa ody ady politika foana, politika. Ah, esoina le sariko, kaloha. Politika foana io ankoziko anareo zany, za zany tena izy ahy zany tsy miraharaha an'ity virus virus ty fa za mivoaka foana za tsy maintsy mandeha mikara bandy mitanjana ety mitady vola fa io zany resaka politika foana io teneniko anareo zany ary za zany tsy miova amin'ny hevitra quoi kôzy e. Vita daholo ve aloha le fanontanianao fa za koa ohatry mbola maika hibizina voasary makirana ry zoky e. Fa efatra. Ity zao am'zao no tena hoe mahagaga anah mihitsy zany amintsika satria ohatran'ny hoe confinement zany de zany hoe mijanona ao an-trano tsika. De reny daholo ry mpamenaka reny fa miteny hoe tsisy atao, hashtag tsisy atao. Mozlos, enao ve tsisy atao ianao de mijanona ao an-trano de mieritreritra ianao fa jerena mamanao fotsiny, jerijerenao fotsiny ianao matoritory be io. Jaka, sasao le vilia ao fa andeha hivoaka kely aho. Eny tompoko. Aoka izay fikitikitana telephone io fa manaova raharaha amin'izay e. Za tsy mikitika telephone zany fa zavatra mijerijery vaovao ato fotsiny aho amle virus ko indray mama le miteniteny. De après toi rany aho fa za andeha mivoaka any de rehefa avy eo e. Efa misy charbon nga ao? Eny tompoko. Merci beaucoup raha ohatra nijery an'ilay vidéo ka hatramin'ny farany nareo an, de raha tsy nijery efa tsy nijery izy kay zany. Hoe bref, merci beaucoup nijery an'ilay vidéo an. Ny tiako tenenina fotsiny hoe mijanona an-trano an, satria raha ohatra hoe mivoaka tsika, plus tsika mivoaka any an-trano an, zany hoe plus miparitaka le virus zany. Eh de mety hoe possible mety hoe tsisy atao mihitsy anao de manasa anao ary hijery ny vidéo ako rehetra rehetra zay ao amin'ny Facebook eo fa efa maromaro izy ao an. Afaka mijery anao, afaka mi-partage, afaka mi-j'aime. De mangataka anao hi-j'aime le page ko an sy hi-partage an'ity vidéo ity raha ohatra hoe nahaliana anao de mentionner ireo olona rehetra rehetra zay noteneniko teo raha ohatra hoe misy fantatrao. Peace, keep connecting and I will see you in the next one. But what if we took our time?